Vary telo amby fitopolo amby zato taona, voamaina roa amby fitopolo taona, menaka folo taona ary fitaovana fandrahoana sy fihinanana isan-karazany no azony Sisko Antsirabe voalohany. Mpianatra amin'ny EPP miisa telo amby dimapolo ato anatin'ny faripadidibam-pianarana Antsirabe voalohany no sitraka izany. Tanjon'ny mpitondra amin'ity kantiny skolera ity ny ampirisiana ireo zaza hiditra an-tsekoly sy tsy ampitsoaka andarana azy ireo. Tonga reto sakafo hoan'ireo EPP telo amby dimapolo ireo ato amin'ny Sisko Antsirabe voalohany a, zay tazantsika eto sakafo hoan'ny kantiny skolera izay ateo a, ka isan'andro a no isakafo ireo mpianatra rehetra ao amin'ny EPP ato amin'ny faripadidibam-pianarana manomboka amin'ny taom-pianarana vaovao iny. Dia hafaliana lehibe ho an'ny Sisko zany a no mandray an'ireto entana avy any amin'ny fanjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Samy maka ny anjarany ireo EPP tsirairay ka arakaraka ny sampianatra ao ny abetsahany. Manome toky ireo talentan-tsekoly fa antsara ny vokam-panadinana izao fisotrahan'ny mpianatra ny kantiny skolera izao. Tombontsoa lehibe ho anay a ny fisiana izao kantiny skolera avy any amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny fitondram-panjakana izao. Mahatonga le mpianatra zany a azo hery ary azo ihany koa fifatohan-tsaina fanampiny zany ihany koa mba hahatonga anazy avitrika lalandava amonjy an'ilay sekoly. Mampirisika antsika iray aman-drenin'ny mpianatra, alefa so mianatra ny zanantsika satria nahoana azo inoana fa ho tsara ny vokam-panadinana amin'ny taom-pianarana hiditra io satria hifatoka tsara amin'ny fianarana ny zaza. Andiany voalohany ao anatin'ny taom-pianarana 8 sy 8 ity kantiny skolera ity izay mandritra ny 5 volana. Mbola hisy ny andiany manaraka mandrapatapitry ny taom-pianarana.